Toy izao indray angamba ny teny zaraina izay omena antsika anio. Asehoy fa mpino ianao. Misy famantarana mazava vitanao mba hanaporofoana fa mino an'i Kristy ianao, mamoaka demonia amin'ny anarany, manasitrana ny marary, tsy laitra ny poizina, sy ny sisa, araka ny voasoratra ao amin'ny Filazantsaran'i Marka toko faha-16, andininy faha-17 sy 18, amin'ny anaran'i Jesoa, ary izao famantarana izao no hanaraka izay mino. Hamoaka demonia amin'ny anarako izy, hiteny amin'ny fiteny izay mbola tsy hainy izy, handray menarana izy, ary na dia misotro zava-mahafaty aza izy, dia tsy hampaninona azy izany, hametra-tanàna amin'ny marary izy, dia ho sitrana ireny. Vitanao izany, raha tsy manomboka ianao, tsy hahita, koa sahia mijoroa. Vavaka isika. Kristy ô, tefeo aho mba afaka hanaporofo fa miasa ato anatiko Ianao. Amen! Mandra-pihaona tompoko ô!